Mbola afaka mahazo vola izay amin'ny charge téléphone, manatona anay daholo ny olona rehefa tapaka ny jiro. Maman'i Lanja ny anarako, ety Vontovorona izay no mipetraka, mamboly izay, miompy, mivarotra. Nisy nitondra nandehandeha ilay mibaliaka, dia nanazava zareo, dia liana be izay dia nividy. Baliaka boom no ampiasainay. Tsy mitebiteby intsony rehefa mampiasa mibaliaka satria isan'andro miferinaina foana hoe tapaka indray ny jiro sy ny karazany, dia efa tsy miasa saina intsony izay fa tonga dia milamin-tsaina be na ny sécurité rehetrarehetra, tsisy atahorana. Manasa antsika vehivavy, renim-pianakaviana mba hampiasa baliaka boom fa sady mampidi-bola ho antsika ho sécurité ho an'ny tanàna rehefa tapaka ny jiro. Tsisy atahorana fa milamina tsara sady tsy miferinaina e.